Votre blague du jour sur Journal 261. Dia ahoana akia? Ndry ohatra ohatran'ny menamenatra kely izany tonga soa aloha aty aminay raha tsy. Misaotra betsaka fa mahafinaritra be aty aminareo. Tsara be aty aminay e, na ilay olona ato aminy koa tsara e. Hay ve ianao ohatr'izao rehefa rehefa tena izy e? Amin'ny vidéo foana angaha ndry mijery anah? Ie, hitako amin'ny vidéo foana. Ary aiza i madama? Ah madama tsy ao, le beau gosse kosa rehefa tena hita amin'ny tena izy e, hein? Ah, ianao ary mbola makafoka? Ary tsy man, tsy makafoka ihany koa dia akafoka tontolo andro. Sady tonga avy any tsy mba misy bisous ve ranah fa tonga dia ohatran'ny any asiana bisous kely ve eo aloha. Madama raha hariva vao mody hoa. Coucou daholo ndray. Rava aloha androany aho dia mba hanao surprise kely an'i ramose fa tena mety tsy ampoizina izao za hoe tonga aloha fa tokony hirava amin'ny hariva mihitsy aho androany dia mba nirava aloha dia tsy niteny aho fa surprise kely. Humm amin'ny firy izao? Efa ho avy izy. Tsy ho avy izany izy ahoana moa no nahafantaranao ny programme-ny? Tsy mody an'izany izy fa avy aloha aty. Zao ary, meo aty ny passeport-nao raha matahotra ianao. Tsika ve rangaha mpiaraka dia any sady ny sainao. Ety ny passeport-nao. Ataonao inona ny passeport? Azavaiko anao amizay enao tsy matahotra an'i madama fa za manao retraretra re fikafika fataoko hitanao am video reny no ataoko ao revo avy eo. Raha tonga eo na tsy tonga eo zany re izy e, ty ny passeport nao. Za anie tsy manana afa tsy ty e. Tsisy olana zany fa tsika manana maro an'itony tsika apetraho eto fotsiny azonao zany. Enao koa afaka afaka omena nationalité koa anao fa za mantsy manana nationalité zao. Tonga surprise Eh ohatray fa izy io Fa ino ty ataonareo? Mampalahelo be, mampalahelo be. Mampalahelo be ahoana? Fille au père vao tonga, fille au père vao tonga. Oka oka aloha zay fa aza Refusé foana ny visa zay in-telo tany Madagasikara. Inefatra inefatra refusé visa izy dia tena nanao dep nanao dépression izy tao Madagasikara tao tsy nanantena intsony ny famille efa nitotototo hoe ahoana ity tsy tonga intsony. Lasa izy zao a tonga aty arirariran'ny famille hoe tsy ilaina intsony ianao fa modia any Madagasikara hozy izy ny famille. Dia ni-contact anah izy, ala alao ny alahelo. Contact anah izy hoe hitany foana tsika manao vidéo dia tsisy olona fantany afa-tsy tsika dia niantso anazy hoe za hozy izy chef Rija mba ampio fa mila hivery hevitra hozy izy a. Ny any Madagasikara koa moa sahirana be ny asa maninona moa? Le akohako. Maninona ny akohonao? Mila provandy. Mila provandy ny akohany dia ah aza manao aoka moa fa ao fa mila dia jerenao aty ny passeport raha mba tsy mino anah ianao e visa au pair io io visa au pair io dia jere zao zao cinq cinq euros ny tao anatin'ny passeport ny tato ito fotsiny ny vola ty hono saika alefa anaty hoan'ny akohany ty ve misy dikany ito eh mampalahelo be izy ry neny a Zao, aleo fa andefasa ampiana amin'ilay code promo Sefrija izy amin'ilay Sendwave. Hitanao, misy an'izany application Sendwave izany izao amin'izao. Andefasantsika vola ny any, ny akohonao sy ny inona daholo, akoho dia vorona dia inona ny any? Misy vorontsiloza iray ao. Vorontsiloza iray. Dia aleo an, vingt euros ny code promo akoho lasa vingt cinq euros izany ity vola ity. Dia ampiso dix euros dia izay. Tena hoe, dia kisoa amin'ny paka. Fa tomany anaovy rano izy. Anaovy rano izy aloha. Afaka, dia ianao izao no teneniko anao, na tsy eo ary madama afaka mandalo aty foana ianao an. Na za rery ary eto mandalova foana fa zay manohana anao foana azonao zany. Tomany ianao asory ny alahelo, asory ny alahelo, ameo rano izy neny a. Ha? Mahazo kisoa ianao, mena kisoa ianao, mampalahelo. Lasa mitaintaina foana aho Hoe angata-bola indray ny any Madagasikara Ny aty anefa tena miafy Silipo rovitra isan'andro raha mba fantany mantsy Mangina rangahy aloha fa za rangahy mbola mamoron-kira rangahy fa Za rangahy mamoron-kira rangahy fa za zay ngelenao zao zao lasa tsy tadidiko. Lasa mitaintaina foana. Inona zany ny ataonao aty e? Mahita kilalao aho. Eh, za ve rangahy mamoron-kira dia ianao mila kila mitondra kilalao indray. Ah, Nanala baraka anao indray ao amin'ny Facebook ao. Inona ny ala Kilalao inona indray zany tadiavinao Hira amin'izao? rovitra ve? F'inona zany tadiavinao? Tsotra kely ilay kilalao hita fa misy taratasy. Hamela anah indray ianao io mantsy. Hamela anah indray ianao io. Tsisy hoe hamela rehefa manao kilalao fa milalao tsotra fotsiny. Dia inona zany ilay kilalao fa mainka hamoron-kira aho an? Soratan-dry fotsiny an ny anaran'ny sipan-dry rehetra rehetra taloha. Ny anaran'ny sipako soratako aminao? Ie soratana eto daholo Anao ary angaha manao adala? competition zareo. Averinao fa mitapy izany dia manoratra ny anarako ny sipako aminao dia ho fantatrao daholo ny sipako taloha. Fa angaha moa tsy efa fantako daholo ihany koa ny sipanao taloha? Dia ataonao inona izy avy eo? Tsy fantako ny anarany dia ataonao inona avy eo? Competition zareo. Alefaso. Ny ankiziko izany ataonao mifaninana izany zareo? Alefaso e, kilalao io. Reo izy ireo ary. Atao be dia be. Be dia be ahoana fa reo sipako ireo ko. Fa averinao fa firy ny sipako? Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Valo! Zay ny sipako taloha fa firy no teneniko? Ianao tantara hoe valo ny sipanao. Dia ataonao inona zany reo anaran'ireo sipako taloha ireo? Zay zany tsy azoko. Iza aloha zany sisiso? Sisisy zany na tsy tadidiko ny anarany fa sisisy no fatsoko anazy foana isaka mihetsika. Masisisy kely zay mantsy iny zay sipa zay fa tsy tadidiko ny anarany. Sandra sy Sariaka. Iza no tianao kokoa tamin'i Sandra sy Sariaka? Sarotra be zany fanontaniana zany fa samy tiako nge reo e! Fa Sariaka nandray nefa ny ohatran'ny miavona tsy hay hoe atao ahoana ohatran'ny tsy mi-comprendre anazy zany aho. Aleoko Sandra angamba e! Sandra. Sandra zany no nandresy. Sandra. Ary Sitraka Soafara. Tena marina zay Soafara e! Tiako rangahy io ankiziko taloha io. Tena. Inona koa ny itiavanao an'io? Ah Soafara tena zanaka deba be izy, tena misy fotoana zay tena alain'i dadany amin'ny fiara foana. Zany hoe tamin'izaho mbola materialiste aloha zany an, de ataoko hoe Soafara, i Sitraka mantsy an, Sitraka misy toetra. Sitraka indraindray eo tsy ahoana tsy ahoana de tezitra aminao tampoka eo Sitraka. Raha resaka materialisme zany de Soafara e. Soafara zany nandresy. Sarobidy Seheno. Tena tena marina moa mbola anisan'ny sarobidy sy heno. Sarobidy niaraka nivavaka taminay an! Za zany nisy fotoana hoe niova za re tanatin'le diladila de ohatran'ny hoe mba niaraka tamin'ny sarobidy na niezaka fa tsy nety e! Tsy nety le izy satria mbola tsy tonga angamba le antso. Heno sa sarobidy? Aleo sy heno e! Tsara sy siso. Diso fotoana mantsy masiso tampoka izany io. Reo miara matoritory eo dia hitanao rehefa tsy dia tafidina tampoka izy, oh si Ah, si. be anona be koa izany ka. Manisa Ah, fa- mihitsy tianao. Ah fa izy indray aloha nanaiky izay nataoko foana si si. Sarah, Sarah indray ohatran'ny ilay bogositiako fotsiny nitiavany anahako rehefa tena nodinihako fa sisiso angamba e, sisiso no tiako. Nandresy izany moa sisiso. Sisiso izany no mety Sisiso amiko. izany. Mhm. Tafakatra demi finale zany an, anankiefatra. Sandra Soafara. Zay eh, mafy mafy zany eto amizay zany resaka materialisme sy eh, Soafara mantsy tena materialiste be a. Sandra indray indraindray ohatran'ny misy caprice tsy haiko zany ohatran'ny hoe te hanataka tsy fantatro. Nefa ny Soa- Sandra zany misy zavatra tsy afozako anazy mihitsy any amin'ny vatany eny a. Sandra angamba e. Sandra. Sandra zany nandresy tafakatra finale. Seheno sy Siso. Seheno sy Siso a, Seheno moa zany tena marina efa saika lasa vadiko nge Seheno. Lasa vadinao ahoana koa Seheno? Efa saika lasa vadiko Seheno angaha tsy fantatrao zany? Fa Sisisy zany le Sisisy mihitsy tsy afozako anazy. Tsy haiko fa za zany manana toetra ohatran'ny hafahafa mihitsy aho hoe tia zavatra hafahafa e. Sisiso ny anahy zany mety hoe tiako. Sisiso? Tia masisiso? Ah tsy, misy zavatra tsy azo tsy azonao anatiny ao. Ao, Sandra Sisiso zao, finale. Za zany nareo ohatran'ny hoe azom-panafodin'i Sandra zany e! Ohatran'ny hoe tiako foana io olona io na dia mampijaly anah ary tsy haiko hoe ohatran'ny ohatranao ihany zany e! Na mampijaly anah zany. Amin'izany? Tsy haiko e! Sandra e! Sandra no tena tiako indrindra tamin'ny ankiziko. Sandra zany dia eto amin'izay a, Sandra sy za. Tena sarotra izany fanontaniana izany a! Zay ve fa le hira teo lasa tsy vita indray le hira teo aloha. Mbola misy. Lasa misy ahoana ny sipako. Efa reo ny anao vita fa anjarako zao. Fa nga ianao moa nanana sipa taloha? Angaha tsy zalahy no premier amour-nao? Fa ianao koa ve ahoana e? Eh, Ianao io nanana indray le sipa kilalao taloha? ratsy a! Io indray le kilalao ratsy e! Ianao za irery ny sipanao hatramin'izay, zay no nirahako taminao. Ah, Raha tsy. fantatro mialoha zany nisaraka taminao aho, fa firy zany ny sipanao taloha? Anankitelo. Andry akaiko anao aho. Alain a, Sergio a. Ary tena sipa miodina kay. Iza zany no tianao amin'ireo anankitelo ireo? Alain, Sergio, Fabrice. Iza zany no tena tianao? Teneno anah haingana. Ny tena tiako kosa aloha tena Alain kosa aloha tena hum Inona galant ty? be Galop, mihitsy galop. Alain. Tsy azoko hoe Tena inona manome an'izay tiako. Fa papa saosy zany e! Anao zany tia papa saosy? De taiza zany? Noteny tany tany amin'ny hotely taiza? Tany amin'ny hotely taiza nareo niaraka? Tany amin'ny Louvre sa tany amin'ny inona? De nataonareo inona nataony teo taminareo nipetraka teo am-pandriana? De nataony inona? Fitia en-tête ve sa nataony inona? Tantarao amiko. Fa inona moa zany nidiran'izany? De Alain, fa maninona tsy Sergio no tianao e? Fa maninona tsy Sergio? Ka ny Sergio be revirevy be. Aa tsy mety, alipody foana io, tsy mety Tena nanaiky niaraka tamin'i Sergio alipody koa ianao. Ary hitako ianao mbola nandeha ho any Stuttgart nijery Mirado sy Natetex fa any nge any nge mipetraka Sergio, fantatro nge Sergio e. Ianao mbola hijery Mirado. Ny alehako any ko nijery an'i Sergio. Iza indray tianao Sergio sa Fabrice? Iza no tianao Sergio sa Fabrice? Raha Sergio sy Fabrice dia aleoko mijanona amin'i Sergio. Fabrice be sipa be ko. Maninona tsy tianao Fabrice, maninona tsy tianao Fabrice. Be sipa, hay niaraka tamin'i Fabrice olona be sipa ianao nanaiky an'izay ianao, nanaiky ataony an'izay. Nefa za na miaraka amin'ny olona anankiray ary tsy avelanao. Tany ianao nefa manaiky an'izany Ah, rehetra izany. tantara taloha io ko. Dia maninona tsy tianao Fabrice? Iza zany no tianao amin'ireo telo ireo raha tsy tsy maintsy misafidy iray ianao? Alain sa Sergio sa Fabrice? Teneno haingana. Alain, Alain no tena tiako. Alain no tena tianao? Inona no itiavanao an'Alain? Fa maninona tsy za no tianao? Iza zany no tianao? Alain sa za? Alain sa za? Raha fihinanana zany dia Alain sa za? Tena mbola sarotra koa izany fanontaniana. Sarotra fanontaniana ny lohanao, sarotra ho anao, tia anao ianao. Be izany fanontaniana Zao no teneniko anao, andalana tonga lay, andalana nareo mivady mankany andeha voany amin'ny fandraisana fahatelo, mbola tsy tara zao raha miova. Tsy maninona raha latsa-latsahin'ny fianakaviana fa rehefa fianaka rehefa tokantrano tsy hanahaka aleo misaraka, ndana miaraka amin'ny Alain. Dia miteny anao an, tsy mankany amin'ny studio bar koa anao hijery an'i Sergio, fantatro fa mipetraka any iny, amin'ny sept mars, amin'ny sept mars vao mankany eo ianao an, hitanao tsara. Mirado no nasianao ambony teninao jerenao mirado tsy nandeha texte asiana akoho nefa ianao andeha hijery an'ireo olona ireo. Aleo misaraka raha zany fa za tsy mety an'izany an. Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.